Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia hita fa nahazo vahana kely ny avaratraza androany. Hita taratra kokoa izay taty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izay somary malomaloka, narahana orana malefaka aza moa tany amorontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara iny. Hihamalefaka kosa izay varatraza izay ato anatin'ny 3 andro manaraka. Na izany na tsy izany aza dia mety mbola azo orana ihany ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana iny. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary tombanana hitoetra ny zavona amin'ny maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara fa hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Noho ny fisian'izay zavona izay ihany koa dia somary mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa ny atoandro kosa dia tombanana hafana amin'ny ankapobeny. Misongadina kokoa izay fiakaran'ny maripana izay indrindra ho an'ny afovoan-tany satria mety hananika hatramin'ny 27 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any Sambava, Antalaha, ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Andrahona mitsitokotoko kosa any amin'iny tapany avaratry ny faritr'i Sava iny, ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety hitoetra ny zavona, indrindra ny vao maraina, ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'ny atitany avaratra andrefan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety hahazo orana ihany ny any amin'iny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo iny, raha toa ka andrahona mety arahana orana malefaka indrindra ny alina any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Ny faritra hafa moa dia hiaina ao anatin'ny masoandro mibaliaka. Ny vinan'ny maripana indray, mety ho tafidina hatramin'ny 7 degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra raha toa ka 9 degre ho any Analamanga sy Fianarantsoa. Morontsiraka atsinanana dia saika eo amin'ny 17 hatramin'ny 29 degre ny maripana. Morontsiraka andrefana kosa manodidina eo amin'ny 17 hatramin'ny 34 degre ny maripana. Tazantsika amin'izao fa mananika 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy ny manodidina an'i Mampikony ary Antsohihy. Hitantsika ihany koa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany fa mety hananika eo amin'ny 25 hatramin'ny 27 degre eo eo. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny talata kosa indray ary dia mety hahazo orana ihany ny any Antalaha, ny morontsiraka Ambatosoa, mipaka hatrany Sainte Marie. Ny alina kosa no tombanana hisitraka izay orana tandrifin-drahona izay manodidina an'i Nosy Be sy Sambirano. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ny masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina eo amin'ny 6 hatramin'ny 26 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananika 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritr'i Betsiboka manodidina ny Antsohihy, Mampikony ary Port Bergé iny. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro, ny alarobia ary no hamaranantsika azy sahady, dia mety hahazo orana ihany ny morontsiraky ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana iny, raha toa ka ho maina ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra hafa. Hitoetra ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Amin'ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 5 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana, ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana misongadina amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana fa eo amin'ny 35 degre hatrany izao any any Betsiboka sy ny Mampikony ary any Antsohihy. Izay indray vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro manaraka. Manome fotoana anao ho manaraka indray. Veloma tompoko.